Antia, mi vite vous l'amène. Vous n'avez pas non la semaine à Cham. La vache qui rit, ouf, nage tout au loin de nous. Manu Tchawanao, ni le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Glisse Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Glisse Intense Thérapie. Techno Manu Tchawanao, ni le JT. Sam Assurance vous écoute. Sam Assurance, member of Sanlam. Assurance Sam vous présente le JT. Dia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponibles dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Yaourt Iti, le yaourt préféré des malgaches. Attention, très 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 bon. Yaourt Iti. Manul Chano. Utsara Siena Kalala, le nom est comme ça, vous m'entendez au chat. Orchard, liberté et fraîcheur. Manul Tchawanao, le JT. Ma, sa fit que numéro 1 Malagas, Manul Tchawanao. Merci beaucoup, Harry Falis, Mitsid Kane, Tukachan, Tikiatra, Aviani, Amizao, Takariva, ni Alatine, ni Faye, ni Bifou, ni Voulana, décembre, Isawa, Tongasuin, Retonatini, le JT, Reton l'Authentique. La sarsarna démocratie nous mise de Madagascar, où il y a un FKNOE, un ANUNEV, un TAURIN, un FANATATERA, un ANIFISTIANA, un COMMUNAL. Ni RUSTAM, ni FANOVANA, un ANDROMAT, ni TENEM, ni ANZERMANTUL, un JOAN, un BULANFAL, ni FITAKI, ni CSS, KAIZEN, nous ANTON, ni ETIKIARA, ni FANAZAVAN. ANIVELA, nous LATEL, nous NAMUNYANI, ARIMAER, ni En pool nous n'arrache pas qu'à tenir ou rustan maïr faïka ni changa tau filipin. À ce n'a pas n'azanar si que tout classe tout couvre en avec un logiciel à chamfaran. À la tine ni enroania nous anti ni zanavandara na fanatanzatena nous huarusu abnau. On a ni tapa ni farufa avec anti ayirusu amirova voisin sugat ni siki. Arcadia, le bon goût français, produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponibles dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Eu acho que a trafa tanto vivta nem antem mirandoula sim nem antem mirampirenena até o nifandanina ani vula vula andarana só ani a tete pula a panzakana araxantia a voasakana a tiafaka a nulanina lua ini vula vula andaranini. Ambarani lalana fa afaka mamoka ni lalana miti tete vula na niflua pirenen refa tanto vivta nem antem mirarutu. Aritsi voteri ampiatra ireo fantsina izay napetraka voalaza ho manakana ny fampandrosoana ireo lolona HVM manoloana izany. Mitondra farazavana teo amin'ny mpiara-miasa ao amin'ny anteny mirandolo ny rivo Rakotovao filohan'ny ity andrim-panjakany ity naverina nazavaina ny fomba nandaniana ny volavolan-dalàna mikasika ny tetibolam-panjakana roapolo sy roa arivo sy ny tsy nandraisana ny fehikevitra faharoa teny amin'ny anteny miaram-pirenena teny Tsimbazaza izay ivina fa homeny lalàna fahefana hanitsy ny volavolan-dalàna indroa ireo anteny miraroa tonta raha toa ka lalàna fehizoro no dinihany. Tsy ampy ny fotoana nandinihana ny lalàna hahatrany amboalohany araka ny fanazavany ny filohan'ny anteny mirandolona. Ny andro tiny ane nisy lalàna fito zay tsy napoziny tonga teto hoe zay le malatsiny amin'ny fitenenana zay tsy boîte lettre akory fa mba mijery satria mamatsiaro manana dindy manana andraiky teto amin'ny firenena fa tsy hoe io rere olona dia ataovy dia tonga dia sy ny avo a. Fa manina amin'ny roa mbeny folatsaka efa dia lasa mamaly zay ko maninona nandritriny tamin'ny 15 oktobra ary tsy nitsiketsehana daholo na loi sur communication na inona e fa nivaly teny de hoe tsy mivory aloha ny assemblée nationale fa lasa nao propagande aha zay aloha tsy za tsy hiditra amin'izay fa lasa ohatrany hoe zay ny nanao fanahiniana zay mantsy le eninay
Nous faisons une ni la lana fit fait un rien de taf non fournit ce qu'il a lana vis à nous tourner. Tout ça nous fait mal. Ça ne la caraman faut comme si on a été couru. Ambara fa manakana ny fampandrosoana amin'ny alalan'ny fampiketsona ny volavolan-dalàna mikasika ny tetim-pilam-panjakana ihany koa ireo olona indrindra fa ireo avy amin'ny antoko HVM tsipaka izany Rivo-Rakoto vao ambara lalàna fa afaka mamoaka ny lalàna amin'ny didy tsy volana ny filoham-pirenena rehefa tsy mitovy hevitra ny antenera rotonta rehefa tapitra ilay lecture anankiroa izay loi de finance io dia parfaite ordonnance ny ataon'ny filoham-pirenena dia aveo alefany any amin'ny HCC zay izay mivoa legal. Fa, ça semble un zante ton firmetique. Raoué, mise en parlement, et loi de finances rectificatives, et tout n'a pas par voie d'ordonnance, c'est si vous le parlement. Parce que vous le parlement, des sambans, tant de taratiques et années. C'est les années, fana vos années, c'est fatal. Fasamba, tant de taratiques et années, nous m'trangons les avatres. Tsy nitovy hevitra araka izany ny antenimieram-pirenena sy antenimieran-doholona teo amin'ny fandaniana ity volavolan-dalàna misahana ny tetivola mpanjakana ity. Raha toa ka afaka mamoaka ny lalàna amin'ny didy tsy volana ny filoham-pirenena dia tsy voatery kosa ampiatra ireo fanontsiana izay efa napetraka. Itondra fanazavana sy famelabelaran-kevitra famakafakana mikasika izay indrindra ny vahintsika amin'n'ity takariva ity toavina lalamay izay mpandinika ara-politika. Farak'izany dia tsy mifanaraka amin'ny fikasan'ny fitondrana ny fepetra ny raisiny izay ho ampiarina izany. Tsy ampifangararana na ilay sincérité budgétaire ny volavolan-dalàna mikasika ny tetim-pilam-panjakana 20 sy 2 arivo anisan'ireo loholona nandinika lalina ny volavolan-dalàna ny Abdi Rasoly Morady izay kesitora ao amin'ny lapan'Anosy Kely indro ary raha sika ny fanazavana entiny mikasika izay. Raha ohatra raha tahino andalo any amin'ny ACC io de io projet de loi io a natao par voie d'ordonnance move hanaiky ny ACC hoe voalohany a de anticonstitutionnel anatiny ao tsy misy sincérité budgétaire anatiny tsy fantana lele fandehany vola rehetra tsy misy a ny resaka cohérence anatiny ao zay hitan'ny loa tsy zany tan'izany a lola rehetrarehetra no nasikaritra an'izany ary nylaza an'izany ampahabe maso hoe tandremo tsy misy sincérité le budget tsy misy transparence i budget io tsy misy cohérence ny exposé des motifs sy le votoatenatena budget ty de ahoana zany novatsika an'io de hoe aloha mba hamboariny io a ary izahay tamin'ny voalohany sika hoe anao rejet en bloc an'le projet de loi fa aan tandremo fa ny firenena ny katso ary ny masotsika no simba fa de hoe aloha to amandement io a fa sambolo dehibe de afantatra hoe asoa amin'ny firenena marina ve ro amandement reo de anjaka anareo mpanagazeta manomboko zao zany a sy mivahoaka rehetrarehetra no mijery hoe move ro amandement tsirairay natao reo a manara-dalàna sa sy manara-dalàna ary faharoa move mikasaka sa sy mikasaka ny tombontsony vahoaka madinika. Izay no mikasika an'iny a ary hitirantsika indray aloha ny lafim-baovao hafa satria tsy mifanaraka amin'izay hatrany ny fandravonana ny hevitry ny fiarahamonim-pirenena izay misahana ny fanabeazana ny olom-pirenena na ny KMF Knoe. Nasian'ny KMF Knoe resaka mikasika ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina izay no tanterahana farany teo voalaza ao anatin'ny fanambarana navoakan'izy ireo lesoka tsikaritra mialoha nandritra ary taoriany ny fifidianana. Notsipihan'ny KMF Knoe ihany koa fa mbola sarisarina demokrasia no misy eto Madagasikara mitaky fanatsaran'ny mpitondra isanambaratongany ny fiainam-pirenena ihany koa ny KMF Knoe fa ny vahoaka ho resy lahatra. Miora Miarzatov sy Stefan Rakotomalala no mamitina amintsika izay fanambarana nataony KMF Knoe izay. Midika ho tsy fahatokisan'ny vahoaka ny fitondrana misy ankehitriny ny tapa-hafitrihan'ny mpividy latsaka ambany be tamin'ny fifidianana kominaly sy mpanotsaina ny tanàna farany teo. Ilaina arak'izany ny fanatsarany fiainam-pirenena mba haresy lahatra ny vahoaka ary iverena ny fifampitokisana eo amin'ireo mpitondra sy ny entina ho ny fanambarany ny fiarahamonim-pirenena KMF Knoe raha namintina ireo lesoka rehetra nisy aloha nandritra ary atioriany ny fifidianana kominaly. Tsikaritra ihany koa ho ny KMF Knoe fa nitombo ny fahasahin'ny olom-pirenena namaky mpantsilana ireo tsy fanarahan-dalàna taorian'ny fifidianana. Isan'izany ny fitoriana hita marobe teny amin'ny fitsarana misanany ady amin'ny fanjakana, fisehoana sy fijoroana vavolombelona amin'ny tambazotra tserasera ary ny fizarana sy fanapariahana vaovao. Voatotoana ny zon'ny mpifidy manoloana ireo olana rehetra tsikaritra teny amin'ny SRMV ho hiatrany ny KMF Knoe.
fanamblebe ho an'ny rehetra ny famerenana ny olom-pirenena ho tompona andraikitra amin'ny fiainam-pirenena hoy ny fanambarana. Tsy ho tratra nefa izany raha tsy ny rehetra no mametraka ny tombontsoa iombonana ho ambony noho ny tombontsoa manokana. Mandrava iny tsika amin'ity takariva ity toavina rahalambo mahay izay mpandinika ara-politika amin'ny arabanao toavina. Araba antsika to amin'ny Dreamin ny mpanaraka Dreamin rehetrarehetra amin'izao faraparantaona izao. Anisan'ny fandaniana sy ny nanasana anao indrindra ny mikasika niny fandaniana volavolondalàna momban'ny tetibolam-panjakana iny a, hitantsika izay aloha fa nisy ny tsy fifanarahany ny antenimiera roa tonta mialohan'izay nefany a atsara ihany ny mitondra fanazavana aloha ny mikasika ny hoe ahoana ny fomba raha azo aravina amina teny mazava moa zany hoe ahoana ny fomba fandaniana sy ny fivezivezin'ireo volavolan-dalàna ireo ao amin'ny antenimiera roa tonta. Arak'ilay hitantsika teo zany a, ny rehefa ohatra ianao hanao loi de finance na ny tetibolam-panjakana dia alefany amin'ny parlementa aloha zany lay izy, misy anankiroa zany a ny mahaparlementa parlementa eto Madagasikara dia ny antenimieran-dolona sy ny antenimieram-pirenena. Dia nataon'ny antenimieram-pirenena zany ny anjarany a dia nalefa ny tany amin'ny antenimieran-dolona tao zany nisy ady hevitra nisy natao hoe amendement de naveritrandrareo a aty amin'ny assemblée nationale ka izy io a marina tokoa fa na nivelana ary de milaza an'izay hoe ny antenimieran-dolona na ny antenimieram-pirenena de tsy mitovy hevitra fa le izy a aloha to mazava hoe tsy le andrim-panjakana no tsy mitovy hevitra fa le olona ao anatiny a no misy ny sasany mpanohitra, misy ny sasany a miaraka amin'ny fitondrana. Tsy azo atao zany hoe mpangona mpangona andray iny mandray mandeha hoe rehefa antenimieran-dolona dia tsara na rehefa antenimieran-dolona dia ratsy fa io arakaraka le olona ao anatin'le resaka politika. Faharoan'izany atreto aloha mbola tsy misy ninona hoe tsara dalàna aloha zany io satria mbola tena resaka demokratika mihitsy ny io hoe manana zo ny antenimieratsirairay anome ny heviny a anao anova lalàna anao volavolan-dalàna hafa anao amandement mbola zoany tsara mihitsiny zany. Ny resaka hoe amroambin'ny folo latsaka fefany a dia io moa fomba anankiray io mbola madio fa fomba anankiray ihany marina tokoa io a mba tsy hampalany lalàna anankiray ary azatezitra ny malagasy na misy an'izany satria ao anaty lalàna mihitsiny a misy fomba maromaro ahafahan'ny vitsanisa manakana ny hevitry ny maro anisa rehefa hita fa tsy rariny ilay izy. Anivelany zao a misy ny atao hoe filibustier na filibusterina ny États-Unis dia ny loholo dia afaka miteny tsy azo tapahana mihitsy dia eo izy mandany andro eo a ny aretin'ny bebe any ny tantarainy eo a na mamaky baiboly izy a satria tsy tiany olany le lalàna satria raha atao la fifidiana zany dia resy izy satria izy a vitsanisa zany hoe fiarovana ny zoan'ny vitsanisa zany io tsy voatery hoe ratsy akory rehefa vitsanisa na tsara akory fa fiarovana zo io zany a omen'ny fitaovana demokratika. Misy ko a le hoe pocket veto iny ireny any ivelany ko iny a tsy ho tantaraiko lava be fa ny filohan'ny repoblika ndray zany manana an'izay fahefan'izay hoe misy lalàna tsy tiany dia tonga dia ataon'le pocket veto. Dia misy ko a any Maurice koa misy koa ohatran'izany rehefa misy lalàna tsy tiany filohan'ny repoblika nefany a tiany antenimiera dia tsisy honiavin'ny fotsiny izao ilay izy a dia voatery miala kosa aloha ny filohan'ny repoblika zany hoe tsy tokony ho tezitrsika hoe misy an'izany zavatra any satria soa ihany ko rehefa misy an'izay zo zay a ny vitsanisa ny fampiasana azy moany tsy resako hoe mpomba senavy asa tsy fa soa ihany io fa misy an'izay fitaovan'izay a ampiasaina. Ny vokany, ny vokany zany dia hoe eto Madagasikara ny filohan'ny repoblika dia afaka ihany a manao an'ilay izy a par voie d'ordonnance na didi tsy volana dohatra ko any Frantsa fa hitantsika tany États-Unis nisy an'ilay hoe shutdown dia tena hoe tsy mahazo karama ny mpiasam-panjakana tena hoe tsy mivoaka la lalàna dia teo a misy olona be dia be zany a lasa tsy manana tomobila lasa tsy manana lasantsy a lasa tsy manana karama. Ny antsika moa zany mbola tsy tonga amin'izay fa ohatra ny antsika ohatra ny lafitra rafitra frantsay hoe azo nataon'ny filohan'ny repoblika no manao an'ilay izy fa ny tiako lazana eto dia hoe tsy tokony atao mampatezitra zany a fa tokony mianatra koa tsika hoe izay io la demokrasia ny demokrasia tsy mandeha aingana tsy misy hoe demokrasia tonga dia mirifatra be ho an'izay miteny hoe rapide et durable tamin'izany fotoana izany na hoe émergence somary raha vao mbola demokratika isika
dia somary elaela izay le izy aloha raha ohatra hoe tsy anao demokrasia motsika zavatra afa iny hoe doranga ravana any fotsiny na foano any daholo la antenimira zay ndray zavatra afa zay malohana zay indrindra zany a inona ny tokony ho endriky ny tontolo politika aloha raha ho an'ny taona roapolo sy roa arivo ve sa efa ao anatin'ilay hoe trève ve tsika zao raha ho an'ny toavina sa hoe mbola isy toyany akony ray izy io ny trève aloha amin'ny politika tokony tsy misy mihitsy satria raha ohatra ny trève nisy dia nanomboka tamin'ireny fifidianana tamin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo nefa tsisy fidintsony loha efa trève foana zany fa ny izay mihitsy mahatonga antsika vitsikely ny fidy ohatra ny resahako no eto eo zany a satria nataontsika mihitsy hoe ambanyzavatra amin'ny politika mampa be dia be ny tsy hitovy hevitramiko hoe ny politika tokony natao ambanyzavatra na tsy dia tokony atao manan-danja kanefa zao ny vokany a olona folo isaky ny bureau de vote sisa no mifidy a satria natao hoe trève politika no atao resaka da amin'ny roapolo soa arivo zany dia voie d'ordonnance zany nanaovan'ny filohan'ny tetipoly dia tsy maintsy manaraka kosa izy aloha an'la zavatra nataony teo a dia afaka maky izy na tsy maka mihitsy na amin'ireo amandement nataon'ny antenimieran-daholona zany hoe araka ny fanazavaina teo ny hoe na izy a mandray an'ireny fanitsiana ireny na izy a tsy voatery mandray an'ireny fa tonga dia mandefa nylay mandeha an'ilay izy ny anjara ndraiky ny HCC indray manoloana an'izay ny fitaranavy momba ny lalam-panorenana ny fanvoalazany lalàna teo moa zany hoe par voie d'ordonnance ala izy a dia manaraka ny HCC ina moa no teneny ntsony fa satria tsy voafidy tsyna la lalàna dia manaraka an'izay voie d'ordonnance zay aloha zany a mandrapa fa ny lesona zany dia hoe amin'ny manaraka alefa asomy aloha zany le volavolan-dalàna dia tsy ny député rery amin'izay na solombava amin'ny antenimiran'olona fotsiny loolona fotsiny no manana lisy fa tsika rehetra rehetra ohatra zao any maurice misy lahatao hoe budget speech dia io a tena hoe anao loi de finance izy ny morisiana tsy voatery hoe mamakitesma manohitra daolo na amin'izao fotoana zao arany fa tena hoe émission amin'ny télé dia tena raikitra ny adihevitra dia mandeha tsiraharaha eo ny rubrika dia tena mitondra tsakitsaka eo anao mandraparainy andro miresaka an'ilay izy eo dia amin'izay a tsisy an'izao zavatra hoe voie d'ordonnance dia lay voie d'ordonnance nay dia hoe tsy ny raha tamintsika vahoaka zany ny flo zay mantsy ny nadikan'lay volavolan-dalàna na resaka volo io na resaka fahasalamana io resaka fianarana dia hoe miera amintsika kosa aloha ny mpanatanteraka hoe ohatra inona ny vola alaina aminao rehefa mikaramanao a ohatra inona no vola atao anatin'la lasantsy ny mercedes ny filosy ny premier ministra dia fampiarana kosa aloha iny fa amin'izao moa zany a tsy tanteraka la izy a rafitra frantsai ny atsika dia azo atao ordonnance aloha zany izy io ohatra amin'izao ny endrika forcine ve zay izy sa manao tsy hoe forcine fa zay la tontolo ara-demokratika lalàna koa efa mazava dia ny olona voasaza nga afara dia tsika olompirenena foana e zany hoe na ifidy ianao na tsy ifidy ianao a rehefa ohatra ianao ka tsy mirarahan'la raharaha-pirenena dia rehefa mividy sakafo ianao dia misy foana apahany a raisan'ny fanjakavana azy a dia ampiasainy a amin'ireny zany hoe tsakitaraina zany ity satria tsika samytsika ihany eto fa tsy misy hoe mozambika any eto na frantsay mibaiko atsika fa volantsika ihany io sylanao taovina tamin'izay fanazavana izay antenaina fa nafinaritra anao sao dia misy fanampina teny tianao apetraka malohana an'izay resatresaka nataontsika izay vohinina mandeha tsika zany tami'ity hoe nisy ny fifidianana ambany be a nisy nyly vola nytetibolam-panjakana mba ho atao pavoi d'ordonnance koa dia miezakitsika olom-pirenena mitsangana mikarakara ny firenentsika fa raha ohatra ka hoe avelantsika ohatra fotsiny hoe politika zany tsy raharahantsika tsisy hidiranay politika zay tsy mpanao politika dia zao foana ny anantsika ery misaotra anao naiky vahiny teto aminay a ary mbola manalaka trany ny sehatra hoe fahana amin'ny fampitafa sy mifampizara torohevitra sy mifampizara hevitra eto amin'ny logité zany isika kosa izento anatin'ny dokam-baritra foy ary anoy ny logité rehefa avy eo dia tafaverina eto amin'ny logité isika taorinanyireny dokam-baritra izay finarahanyireny toerak'izany ny fampilalam-baovao tanteranandroany dia tsy anosy ny arikasa fanitsiana ny rafitry ny fandriam-pahalemana etoko madagasikara na ny réforme du secteur de la sécurité na ny rss izany
Naharitra ora efatra teo ny fivoriana tsy azonatrehana niarahan'ny premieristra sy ireo ministra voakasika niaraka tamin'ny solotenan'ny vondrona afrikana talohan'ny fanokafana ofisialy. Teboka maro no nasipantsina ao anatin'ny RSS raha ny falandresaka nataon'ny ministry ny fiarovam-pirenena. Mamintina ny vaovao amintsika kosa isan'ny andreniriana sy anjarakotonorainy. Fandriampahalemana aomby mipaika mivatana amin'ny vahoaka ary mamaly ny filanimponina no tanjona hoy ny ministry ny fiarovam-pirenena androany nandritry ny lanonam-panokafana amin'ny fomba ofisialy ny atrikasa fantsina ny rafitry ny fandriampahalemana eto Madagasikara na ny RSS. Hotohizana hoy izy ny fantsina ny politika sy ireo rafitra maro miantoka ny fandriampahalemana eto Madagasikara. Voalohany amin'izany ny mpitandro filaminana ivondrona ny tafika sy ny zandary ary ny polisy, ny fitsarana, ny anivon'ny atany, ireo parlementaira sy ireo mpiantsehatra ivelan'ny fitondrana. Vaindondra raha ny fitondram-panjakana ny fampandriana fahalemana ka natsisan'ireo tany miady azy Madagasikara dia manana tombony amin'izay fametrahana ny RSS izay. Raha tsy misy ny fandriampahalemana, tsy manaja ny tany tandalantsika dia sarosarotra ihany ny atao hoe fivoaran'ny nosy Madagasikara malalantsika ity. Ka noho izany anton'izany zany dia miara-mibanjina anatin'izany atrikasa zany a miara-mijery inona no mbola tokony ho atao, inona ny tsiampy kely tamin'ny processus efa nandeha, dia zany rehetra izany zany no antony voriana amin'ity atrikasa ity. Mpiantsehatra maro no mandray anjara ao anatin'izao atrikasa fantsina ny rafitry ny fandriampahalemana eto Madagasikara izao. Raha ny fanazavan'ny solotena ny vondrona afrikana dia miainga avy amintsika ny hevitra sy ny fandrafetana azy fa fanampiana fotsiny ihany no ataon'ireo teknisiana avy amin'ny vondrona afrikana sy ny vondrona eoropeana. Nous voulons aussi remercier les ministres et les membres du gouvernement de toutes les actions déjà concrètes réalisées. Efa hita ary azo tsapetanana sady ireo ezaka nataon'ny fitondrana tamin'ny alalan'ireo ministeri isantsokajiny. Raha mahakasika ny kidinapina manokana izao dia tsapa fa niainy izany tao ao. Teo ihany koa ny fanakaikezany mpitandro filaminana ny vahoaka indrindra eny amin'ireo faritra mena. Efa misy ny ezaka na tsy mbola tombombana izany. Rafitra lavitra ezaka raha teo no apetraka ka mila faharetany. La volonté politique est là et nous en tant qu'Union africaine on est là pour appuyer la volonté politique. Naharitra ora efatra teo ny fivoriana tsy azonatrehana niarahan'ny premieristra sy ireo ministra voakasika niaraka tamin'ny solotena ny vondrona afrikanina talohan'ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy. Noho ny antony ara-potoana kosa dia tsy maintsy nandeha ny premieristra ka ny ministry ny fiarovam-pirenena no nanokatra ny atrikasa tamin'ny fomba ofisialy io maraina io. Fa araka ny fanambarana nataon'ny CSS Asampananarivo ny herinandro lasa teo dia niroso tamin'ny fanaovana herinandro maty ny teny anivon'ny Université izy ireo androany. Nilaza amin'ny filoha-lefitry ny CSS fa noho ny fitakian'izy ireo tsy misy valiny hatramin'izao no antony hoetsika io. Mariana nefa fa ao anatin'ny famarana natanteraka ny taom-pianarana valo ambin'ny folo sy roa arivo sivy ambin'ny folo sy roa arivo ny eny amin'ny Université mitaky fandraisana andraikitra avy amin'ny tompona andraikitra mahefa noho izany izy ireo mba tsy hitaran'ny toetra raha. Mitatitra ny vaovao isaona andreniriana sy anjarakotonorainy. Manomboka ny herinandro maty foana ary nangadiadiny tetỳ amin'ny faritry ny Université Antananarivo androany. Tsy nisy ny fampianarana, ny katona tanteraka ny Université, tahaka izay ihany koa ny fibepikaroana nasionaly. Tsy afaka niditra ny faritry ny Université avokoa ireo fiara, ny mpianatra mbola ny audio tetỳ an-toerana ihany koa tsy navelany azo ny Université. Tesitra manoloana ity hetsiky ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra ity kosa ireo mpianatra teto amin'ny ENS Ampefilo ka dia nandoro kodiarana sy ny tabataba mitaky ny iverena ny fampianarana amin'nyloaniny. Nambaran'ny filoha-lefitry ny CSS Sampananarivo fa noho ny fitakian'izy ireo tsy nisy valiny nanomboka tamin'ny volana aprily mandraka ankehitriny no antony izao herinandro maty izao. Mariana nefa fa ao anatin'ny famaranana tanteraka ny taom-pianarana valo ambin'ny folo sy roa arivo sivy ambin'ny folo sy roa arivo ny eny amin'ny Université. Mitaky fandraisana andraikitra avy amin'ireo mpitompona andraikitra mahefa noho izany izy ireo mba tsy hitaran'ny toetra raha. Zay aloha mihino sy manantena fa amin'ity herinandro ity ihany angambany satria mahatoky ny mpitondra antsikitsika amin'ny famahana olana rehetra satria mahay miazakazaka tsara ny mpitondra antsika satria mbola tanora izy. Dia manomino an'izany izay fa ho voavaha izao olana misy aty amin'ny anjerimanontolo izao mba hahafahan'ireo mpianatra ireo mianatra
ary afahana ihany koa miroso amin'ny asa fampianarana sy fikarohana, satria sarotranay dia sarotranay tokoa iroso amin'izany ezaka izany satria tsy fidiny anay ny tonga amin'izao sehatra izao. Manany amin'ny vokadratsy ateraka izao hetsika izao ny CSS raha toa ka minima nampitsofina ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa. Ny diplôma no tena tadiavina rehefa eny amin'ny fampianarana ambony raha toa ka ho an'ireo mpianatra. Matetika nefa ny ireny diplôma ireny dia hiarany osoka na indrindra any amin'ny rehefa tojo any amin'ny tontolon'ny asa na asa mpanjakana izany. Fa olana isoroana izay diplôma osoka sy mora alentahaka izay ary dia nisy ny fampitoviana ny endrik'ireo diplôma anisan'ny tetika asan'ny ministera ny fampianarana ambony rahateo ny rosoana amin'ny fampitoviana ny endriky ny diplôma. Tamin'ny taona 1970 ampolo mahery ireo olona nahiditra mponja vonjimaika no niraharaha fanaovana diplôma sandoka. Voatselakory izay tao Mahajanga olona roa voaroroy nampiasa diplôma sandoka ka nahiditra mponja vonjimaika. Mora alain-tahaka ary samihafa ny diplôma misy raha ho an'i Madagasikara, antony iray heverina ampiroborobo ny fanaovana diplôma osoka. Dia efa teo aloha mihitsy no efa nisy fangatahana avy amin'ireny orinasa tsara kokoa raha mba diplôma infalsifiable nomenareo ny mpianatrareo a. Ahafahana misoroka ny diplôma osoka ny fanavoazana ny endrika izany. Ohatra amin'izay ity modely iray ity, hita ao ny mombamomba ny tompona diplôma, tsy azo atao dika mitovy ihany koa izany. Mahasamihafa anazy amin'ny diplôma misy eto Madagasikara, dia ny diplôma misy eto Madagasikara izany dia diplôma vita amina carton, izany hoe vita amin'ny baoritra. Ny mahasamihafa anazy tena ny anankiray aloha dia izy dia tsy impression encre fa impression na resaka gravine, izany hoe à part laser gravage izy dia tsy du document io koa dia tsy possible mihitsy ny anaovana ny falsification na hoe anaovana copie an'izy io. Dia misy an'ity QR code ity, izay QR code ohatran'ireny biométrie amin'ny permis de conduire eto Madagasikara ireny, fa samihafa moa ilay teknôlôjia, izay hoe miandraikitra momba ny diplôma ny tanora rehetrarehetra sy momba n'ilay tanora izany a, dia atao anatin'ity QR code iny ny momba anazy rehetrarehetra. Ampiatra izay manomboka amin'ny volana janoary ny oniversite iray tsy miankina eto Antananarivo efa naroso ny ministry ny fampianarana ambony voatselakory izay ny ampitoviana ny endrika ireo diplôma eto Madagasikara isoroana amin'izay. Amialohany jerevantsika vaovao hafa dia tsara ihany koa ny mampita ity tranga-piarahamonina sy tany Mahajanga ity. Ny arivan'ny sabotsy 14 desambra teo no notifirin'ny jiolahy tany Mahajanga Patrick Milon naratra mafy tamin'izany ny tanany ary fo ihany koa ny tratrany. Tompon'ny vondrona Quasi TV sy France Mayotte Matin any amin'ny nosy Mayotte Patrick Milon no sady mpanao gazety ihany koa. Raha ny ankombaovaovao ray dia teo am-pisakafoana ariva niaraka tamin'ny ankohonany no tonga nandroba tao an-tranon'ny Patrick Milon ny jiolahy roa mirongo fitaovam-piadiana. Niaro ny tenany tao anatin'izany ny lehilahy ka voan'ny barany tanany. Ireo jiolahy kosa nitsoaka tao aorian'izay. Tsy misy atahorana ny ain'ny Patrick fa andeha hiazo any La Frantsa kosa izy hitsabo ny tanany izay vo mafy. Jerevantsika ary ny vaovao ara-tsosialy sy anisan'ny olana goavana ho an'ny Antananarivo ny fiparitahan'ny fako. Manampizay ihany koa ny tsy fanajan'ny rehetra ny ora fanariana fako ny teto toerana vitsy teto Antananarivo renivohitra Ripierre Dinarazafindramanana sy Rivonirina Tekaleo ary nahita fa mbola maro ireo fokontany tsy nahazo tapa-pako vaovao. Ora voatendry anariana fako isan'andro ny amin'ny 9 ka hatramin'ny 7 ora maraina sy amin'ny 9 ka hatramin'ny 8 ora hariva. Mbola vitsy amin'ireo mponina nefa no manaja izany ho any eto Ampefiloha sy ny manodidina izao. Tonga manary fako amin'ny ora rehetra ny mponina, antony iray mampiparitaka ny fako. Tsisy lerany fa manary foana ny olona natandrina maraina na hariva. Tokony maraina dia hariva amin'ny 9. Olona rehetra tokony samy andraikitra amin'izay satria maloto be ny tanàna. Amin'ny 9 ka hatramin'ny 7 izay manary fako maraina. Fotsiny tsisy an'izany ety aminay a. Tsy manary foana ny olona na amin'ny 7 na amin'ny 5 ary amin'ny 4 hariva. Misy tsy mety ihany ilay izy indraindray satria ilay olona sale manodidina mihitsy izany indraindray ilay ankizy ary aparitany eraky ny arabe ny fako. Tsy mbola manana fahazarana ny manasaraka ny fako rahateo ireo olona
isany manampy tsy hipartany ny fako anefa ny fanovana izay. To dia miaraka daholo na ny plastika ny fako na hoditra sakafo rehetrarehetra to dia miaraka atao anaty saka daholo dia hoentin'ny mpanary fako. Amin'ny eninaka hatramin'ny fito maraina dia amin'ny fitoka hatramin'ny valo ny arivo. Tsisy avana na tonga dia foana dia ariana. Zay ve ny izay aloha izay mana anatapapaka dia nanay angonina ao anatapapaka dia raha vao feno voariana fa ilay olona ilay mpamafa lalana no manary fako foana. Olana teo alohany tsy fampiany ny fitaovana entiny samy va mandroaka fako sy ireo dapapako. Heverina ivahany efa izay olana izay satria efa nozaraina fitaovana izy ireo ny sabotsy lasa teo. Mbola vitsy amin'ireo fokontany aloha no nasiana dapapako vaovao. Efa nisitraka izany kosa ny teo faravohatra, Andavamamba, Andoaro sy ny maro hafa. Andraikitry ny samy va manomboka ny taona 8 ny manadio ny tanàna Antananarivo. Ny samy va izay averina eo ambany fiadidiny ny kaomina Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao, hoy ny filohandriny Irina Rajoela ny sabotsy lasa teo, ka ho tompony andraikitra feno amin'ny zava-misy eto amin'ny tanàna Antananarivo arak'izany ny ben ny tanàna. Fa eo misehatry ny toekarena namoaka filazana mikasika ireo vola 2000 sy 5000 ariary izay misy marika Madagascar Action Plan, Madagascar Naturellement ary MAP ny banky fohibe ny sabotsy lasa teo. Tsy manan-kery ary tsy azo ampiasaina amin'ny fifanankalozana ireo amboaram-bola taratasy faneho patsiarovana ireo raha ny fanazavana voaray. Misy manaparitaka nefa izany ankehitriny kanto na tonga ny banky fohibe namoaka io fanambarana io. Hatreto kosa aloha dia tsy mbola nisy sendra ireo amboaram-bola ireo, ireo olona sendra ny fandraisam-peo ny Sonia Andrenirina sy Anjara Kotonorainy. Tahaka izao ilay amboaram-bola taratasy fanehoam-patsiarovana na billet commémoratif non échangeable misy manaparitaka amin'izao fotoana izao. Vola 2000 ariary sy 5000 ariary misy marika Madagascar Action Plan, Madagascar Naturellement ary MAP amin'ny lafiny anoloana ary mitovy amin'ny vola taratasy nivoaka tamin'ny taona 300 kosa ny lafiny aoriana. Tsy manan-kery ary tsy azo ifanankalozana nefa ireo amboaram-bola ireo raha ny voarakitra ato anatin'ity filazana avy amin'ny banky fohibe ity. Hatreto aloha tsy mbola nisy naharay ireo amboaram-bola ireo ny olona sendra nay teny an-dalana androany. Le vola le misy soratra hoe mapa iny ve no? Ohatra mbola tsy nahita an'izany. Mbola tsy sendra an'izany. Tena ianao miteny io zao vao mahafantatra hoe misy an'izany vola izany. Mikasika ny fampiasany ireo ravim-bola taloha izay tsy azo ampiasaina intsony manomboka amin'ny taona 2020. Efa manomboka tsy mandray azy ireny ny ankamaroan'ny olona amin'izao fotoana noho ilay fe-potoana ahafahana mampiasa azy efa atomotra. Dia isarina koa no mitondra amintsika ny maresaka avy any ivelany. Nitrangana horohorontany mahery vaika tany Filipina lasibatra mafy tamin'izany ny tsena iray atao amin'ilay nosy Mindanao, ankizy ny iray tamin'ireo olona telo izay namony ainy mahery ny 60 kosa ireo naratra mariana nefa vovo tamin'ny volana oktobra no niarambona vokatry ny horohorontany intero ny sesy ny faritry Mindanao any Filipina. Ny anjera ary ny fatratra tamina fiara ilay tranobe tao amin'ny tsenany ilay nosy kely Mindanao any Filipina vokatry ny horohorontany nitranga ny farany herinandro teo. Farafahakeliny olona telo no maty ka ny iray amin'ireo no fantatra fa ankizy. Mahery ny 60 kosa andanin'izay ireo naratra. Mbola ety an-toerana ny mpamonjy vohiny manohy ny fikaroana ireo niarambony. Isan'izany ity vehivavy ity izay tafavoaka voalohany tao amin'ilay tsena ny Arandoza. Tena mafy be ny fiatraikan'ilay izy. Ohatrareny hoe tsy haiko, ohatra ny fahafatesana. Na nampikorotana ny iray tanàna aza ny fisian'ilay horohorontany. Ny Arandoza ihany ny ankamaroan'ny mponina. Tafiditra ao anatin'ny faritra hitrangana horohorontany mahery vaika no misy any Filipina. Ka vao tamin'ny volana oktobra no lasibatry ny horohorontany intelo ny sesy ny faritry Mindanao ary izao ny Arandoza izao indray. Vokatry ny horohorontany mahery vaika manana tanjaka 5.8 amin'ny maritra efa Richter. Ireto indray ary ny fampasivana ireo vaovao izay nisongadina natolotrika atao anatin'ny le JT.
Zazania, ni Jerevatica, a Fatim Fanaraka, ni Antemira, a Rututa, a Manluna, ni Fantanina, Vulavulandalana, Misana, ni Tetbula, Panzacana, Titatu en Kufa, Bulasasa, la démocratie, Miset Madagascara, oui, ni KMF Knoe, Rana Nuniev, Torini Fanatantirana, ni Fistianana, a Cominal, si ni Panultaina, a Faranteu. Ary ny roso tamin'ny fanaovana ny herinandro maty ny teny anivon'ny Université Androany Tsimboranovaly mantsy ny fitakin'ny CSS ka izay no antony etsika raha ny fanazavana izay narana. Indroko sary ho jerentsika hoe manao ahoana ny endriky ny toy ny fiarahana ato anatin'ny logité. Isany ho hitantsika ao anatin'ny idée sport fa nomontsanyny barea U20 zazavavy tamin'ny isa enina ambin'ny folo no ohatra ny ekipa pirenena maorisiana. Sachet plastika manify vita amin'ny kiratrondro vokam-pikaroana britanika 23 taona kosa no hitantsika ao anatin'ny hafakely na ny insolite. Dia hiady vetivety anatin'ny dokam-barotra isika ary ara hijery ireny zanam-pandarana ireny avy eo.